visiter toutes les informations du jour avec Madagascar Airways dans ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle récurrence en voyage. Avy mirady misaraka, io no azo maritana ny fihetsika antokom-panohitra eto amin'ny firenena ankehitriny. Zarazarain'ny tombontsoa samy manana azy izy ireo ny mpandalina politika. Vitsy ihany koa ireo tena mihevitra no avy amin'ny firenena sy ny sarambem-bahoaka fa mangeta hita fahefana sezany betsaka. Tsy mitovy hevitra ny samy teratany turka eto Madagasikara. Tsy eken'ny sekoly iray izay voatonona tamin'ny resaka fampitsiroroana ny fanambarany maso ivo Turkia momba an'izy ireo. Manome valo ambin'ny efapolo ora ho an'ny maso ivon'ny Turkia hanaporofony izany ity sekoly iray ity. Taorian'ny olana teo amin'ny taratasim-panadina ny idirana eny anivon'ny sampandraran'ny fahatserana izay niteraka disadisa sy olana ny zoma afarany teo. Nambarany doanina androany fa ahemitra amin'ny 20 agosto io fanadinana io. Ny totongana teo amin'ny sondage i Donald Trump taorian'ny vavana tao nanankina ny kapiteny iray teo anivon'ny tafika amerikanina izay matany iraka rehefa mikasa anavitra ny namany. Mety hovidiny ity kandida repoblikana ity lafi ny politika tiany apetraka anakana ny fidirany musulmana any Etazonia. Ankafaliana indray tompoko lasa tompoko vavy no itsidihana ny tokantranonao amin'n'ity alin'ny talata faharoa ny volana aogostra taona 1950 sy ireo revo ity araka ny hitanao dia ny tenako sy Rojo Andriamalala indray nanolotra ny fampalalam-baovao miarabany Rojo. Miarabany Jôra Andriamananjara ary miarabantsika rehetra any tokantrano ihany koa manasanao mpanajanary anaraka ny fampalalam-baovaontsika hatramin'ny farany. Vaovao ny politika no anokafantsika ny fiarahana amin'izao alina izao tapitra ny fidivolana voalohany ity taona ity tamin'ity taona 1950 ity manomboka mitsimbadika ny rasa eo amin'ny tontolon'ny politika. Raha niezaka ny asa mangina ny fitondram-panjakana nandritra ny roa taona sy tapany nidirana tao anatin'ny repoblika fahaefatra tsy nitsahatra ny tabataba kosa ireo mpanao politika samihafa nikasany anohy tamin'ny endriny vaovao ny fitondrana tetezamita. Hatramin'ny fiandohan'ity taona ity niezaka mafy ireo mpanao politika tsy mandy voalavakibo sy ireo fahavalo ny fampandrosoana ny firenena niezaka nandrirotra ho any amin'ny tetezamita vaovao. Ankilan'izay, hatramin'ny fiandohan'ity taona ity ihany koa vao nanomboka tena nivaingana ny fahombiazan'ny fitondram-panjakana ankehitriny anarenana ny firenena. Matoan-dahatsoratra ny sampana fampalalam-baovao. Mazava ny lalana ankehitriny ho an'ny filoham-pirenena Irrajaonarimampianina afaka milaza ny fitondram-panjakana fa vita ny dingana sarotra iray dia nanarina sarin'i Madagasikara teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Na dia teo aza ny fingana maro samihafa sy ny fanenjehana isan-karazany na vita nambabon'ny fatokisan'ny mpiara-monim-bonantoka iraisam-pirenena ny fitondram-panjakana Irrajaonarimampianina. Hatramin'ity volana ity, mandinina ny 2.8 miliara dolara ny fanampiana azo avy any ivelany izay azo ny fitondram-panjakana ampiasaina manomboka izao ary mandritry ny 5 taona ho avy. Isan'ny tena sarotra miandry ihany koa anefa ny hoe ahoana ny ahatonga ny asa hisy fihetraika misimisy kokoa any amin'ny andavanandron'ny mponina. Mazava izany fa manomboka eto tsy any amin'ny fandresena lahatra ny sehatra iraisam-pirenena intsony no tokony ho fitodiky ny ady amin'ny filoha Irrajaonarimampianina fa ny fiarovana ny tombontsoam-bahoaka. Tsy efa miala ny fandresena an'ireo fahavalom-bahoaka ny fametrahana fampandrosoana maharitra sy ny fanatsarana ny fiainana malagasy maro anisa araka ny fianianana izay nataon'ny filohan'ny repoblika tamin'ny 25 ny volana janoary 2020. Fahavalom-bahoaka voalohany ny fahantrana ahafahana mampitombo hatrany amin'ny 500 ny vola ampiasaina anarenana ny sosialim-bahoaka rahateo ny fahazoana ny famatsiam-bola avy amin'ny FMI farany teo. Manomboka eto izany ny fametrahana fotodrafitrasa manampy ny olom-pirenena amin'ny fiompiana sy ny fambolena, izany hoe ny anampiana an'ireo 800 ny vahoaka malagasy tatsaha hamokatra bebe kokoa fanamby mavesatra miandry ny filoham-pirenena. Ny ankamaroan'ireo vahoaka malagasy ireo izay tsy nahita ny rirany nandritry ny 15 taona niverenan'ny fahaleovantena fa ny anahantra hatrany. Miara-dalana amin'izany ny fametrahana fampandrosoana maharitra ho an'ireo 500 malagasy nahantra taorian'ny tetezamita farany teo. Sy ny fahantrana ihany anefa fa isan'ny fahavalom-pirenena sy fahavalom-bahoaka tsy maintsy hatrehana ihany koa ny fomba fanao politika izay mampahantra
misavorvoro mba hiverenina amin'ny fizarazarana seza. Isan'ny fahavalo sarotra resena izy ireny no mitabary tsara lahatra sy ny fahaizan'izy ireo mamendrofendro ny salambabebahoaka no fahatrana sy ny anohanana manjony be sy ny maro. Isan'ny fomba fiadin'ireo mpanao politika ireo ny filazana fa ny fitondram-panjakana ankehitriny no tena mampahatra ny vahoaka fa ireo fitondram-panjakana ny fandimbina mela firenena efa tena nandroso vahoaka manan-karena. Lainga marivo toperaka izany ny voizana andemena ny saim-bahoaka. Arak'izany, manomboka izao ho fanarenana ny firenena tsy azo lavina fa goavana ny fandraisana andraikitry ny olom-pirenena amin'ny alalan'ny fanomezan-tanana mpitondra amin'ny fametrahana fitoniana ara-politika sy ara-tsosialy ary ametrahana fampandrosoana ara-toekarena maharitra ho an'ny tombontsoany rehetra. Araky ny famakafakana sy ny tombany FMI, ny banky iraisam-pirenena, ny vondrona eropeana sy ireo mpiara-monina antoka iraisam-pirenena raha tiana ny hampandroso ny firenena malagasy tsy azo iodivirana ny fametrahana filaminana ara-politika sy fitoniana. Mazava ho azy, ato anatin'ny taona vitsivitsy manaraka, tsy mipetrapetraka fotsiny amin'izao ireo fahavalom-pirenena dia ireo fahavalon'ny fampandrosoana hitsidorona vahoaka malagasy maro an'isa. Mazava ihany koa fa tsy mora ny asa tsy maintsy mbola hotanterahan'ny filoham-pirenena malagasy antony mahazava-dehibe ny fifanomezan-tanana sy ny fifanampiana. Vao ny politika izay hatrany sy ny samytombo ireo milaza fa antokom-panohitra eto Madagasikara. Mbola miaka ihany koa teto ny toeran'ny filoha-hevitra fafito eny anivon'ny antenin'ny iaram-pirenena izay tokony ho an'ny antokom-panohitra. Izy ireo izay tsy mitsahatra ny manankina izay fampandrosoana rehetra ataon'ny fitondram-panjakana fa tsy mitondra vahaolana. Fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Jeanara Zomarsoa. Aorian'ny firaisana dia misaraka, aorian'ny fiombonana dia miady, misarabazana, zarazarain'ny tombontsoa samy manana ny azy ny mpanohitra ny fitondram-panjakana ankehitriny ka tsy mahita latabatra anambara-kevitra. Tokony vorona iray ny antoko politika mpanohitra ary ivoihevitra hikambanana amin'izay mahampanohitra azy izay mba ho fanoherana hiteraka fampandrosoana no hijoro eto Madagasikara. Mbola tsy misy araka izany sy na iray aza nanao fanambarana amin'ny mahampanohitra azy izay. Samy mandeha amin'ny lalana tokony andehanana izany, samy manao fanambarana ary tsy mety mitambatra mihitsy izay antoko milaza fa manohitra eto amin'ny tany sy ny firenena. Nefa ny zavatra tadiavina raha zany fanoherana zany ange tokony anankiray hevitra hitambarana ary fanoherana indrindrandrindra ny tsy fankatoavana ny politika ankapobeny izay apetraka ny fitondram-panjakana. Ka io zany no hitako fa mahatonga an'izay mbola tsy fipetrahana izay tokony hoe fanoherana izay eto Madagasikara. Faharoa, ny fipetrahana izay amin'ny fomba ofisialy mitaraka rehefa avy eo eny anivon'ny antenin'ny iaram-pirenena ny fipetrahan'ilay filoha-lefitra fahafito dia ny filoha-lefitra fanoherana ary izy io tokony antoko ahitana taratra solotena na parlementa solombavam-bahoaka moa zany ny ataoko hoe mampalahelo ohatra ny hoe tongobakivaky le izy sady mangirifiry izy ny fomba fitenenana no mahamenatra satria le fanaovana politika eto Madagasikara mihitsy no mila miova aloha voalohany indrindra. Le toesain'ny mpanao politika mihitsy no mila ataoko hoe mila makany amin'izay fomba fijery marina ny fampandrosoana ny Madagasikara zay fa ny hany misy zany ny zavatra mampalahelo dia lasa fanoherana miankina amin'ny fifanekena hevitra ray ohatra na fanoherana miankina amin'ny politika fampiarana politika politisianina ny zava-misy eto ary matetika dia politika fitadiavan-tseza ny ankabeazany. Ka amin'izay lafin'izay no itenenana hoe tokony ovaina mihitsy ny fomba fisainany mpanao politika aloha zany ny fanaovana politika eto Madagasikara. Hatramin'izao ny tena marina tsisy manao constitution hoe zay opposition e zany hoe maka parti e. Miresaka foana izy ny heviny zay tsy mitovy amin'ny fitondram-panjakana fa izy mbola tsy miteny hoe zay ny opposition. Nisy ihany vondrona teo zay ny déclaré zay opposition zay ny ohatrany mahagaga anay amin'le mpanao politika amintsika amin'izao hoe izy milaza mpanao politika nefa izy tsy masaky mandatsaka olona ho fidiana. Izy tsy manan'olo voafidy na maire zany na député zany na fokontany azy tsy ananany dia izy milaza anazy hoe parti politika. Amiko ireny miteny izy hoe zay opposition tsy ara-dalàna ny fomba tsy amplasiny zany
tsy amin'ny toerana zany hoe fomba ilazany hoe izy opposition satria zay mahatonga izy tsisy olona maka n'le septième vice président hatramin'izao kely sisa dia efa misasaka zao no mandany mbola tsy manana n'izany hoe septième place hoe zany opposition officiela zao amin'ny assemblée fa ny fanaovana déclaration zany ny fomba fijeriny no aseno hoe opposition izy ireo atoko politika amijoro ho fahavalin'ny fanjakana ankehitriny nefa no voalohany mbola tsy nanao izany faliny amorovahoaka tseroa anakirotana sy hitarika indray anaty krizy lalina tsy misy sahy milaza raha mijery fotsiny le hoe mitsangana ary malagasy na ny ari-madagnamba ataoko hoe raha azo lazaina mialatsiny amin'le teny frantsay hoe organise raha azo lazaina ohatra n'izany ry zareo a dia ry zareo zany no tokony hipetraka ao kanefa matory zareo tsy tonga ao a dia ohatrany hoe critiquer pour critiquer aloha tsy maninona ary ny lalàna ny tany demokratika koa dia tsy maintsy misy zany mpanohitra zany a nefa tsy mitonina ry zareo ho mpanohitra dia everiko zany fa ohatra ny sadasady any le fanoerina raha ohatra ianao ka lalàm-panorena araka ny efa nyresantsika teo mametraka ny toeranao a tokony eo amin'ny chambre anankiroa dia anjaran-dry zareo ny tokony mba hoe mikiondo izy zany hoe iza tokoa no isolotenan-dry zareo satria amin'izao ny somary misavorivory any eo anatin'ly izy hoe iza marina moa reo olona reo a iza ny tena antoko atao hoe mpanohitra eto Madagasikara fa tsy mbola tonga amin'izany moa tsika efaohatrany hoe manankina foana zay zavatra mitranga eto amin'ny tany sy ny fanjakana dia antenaina zany fa efa misasaka zao ny mandany président Hery Rajaonarimampianina zay miroso hatrany hatrany a amin'ny fampandrosoam-pirenena kanefa moa ny manohitra zany tsy milaza azy amin'ny toerana misy azy dia tokony everiko hoe ry zareo ny tokony hifanamboatra mba hipetrahany a amin'ireo atao hoe antenimierana koro ireo tapidalaka le ireo mpitarika ireo atoko politika milaza ho mpanohitra ireo ankehitriny kenda ny vomanga nasesiky ny tanany raha atao hoe jery todika kely a dia azo lazaina fa hoe ny antoko zay ireo olona zay teo amin'ny teteza mety teo aloha moa zany ny tena maro a ao anatin'io atoko hoe mpanohitra io marina tokoa fa heveriko hoe kenda ny eritreritra zany zavatra hohaniny any ry zareo satria tsy miteny ry zareo mpanohitra fa nisan'andro aloha zany dia nahany amin'ny anao manjery no alalantsika vahoaka ny alalan'ny mpanao politika rehetrarehetra hoe iza marina no manohitra ny fanjakana ary iza no miaraka aminy efa atao amin'ny carlton reny izahay izay ataonay hoe miaraka amin'ny fanjakana dia efa naneho ny hevitra hoe rosy teny dia ka tsy maintsy mitoy ny tolona araka izany tsy ny fijoroan'ireo mpanao politika mpanankorotana no ampihemitra ny fampandrosoana miroso hatrany ny fampandrosoana ho an'ny Madagasikara araka ny tondro refy avy amin'ny sehatra iraisam-pirenena efa misokatra tanteraka ny fiaraha-miasa sy ny famatsiam-bola avy any ivelany ankehitriny feno ny fepetra ahafahana manainga ny toekarena sy mamorona asa ary manao fodidravitrasa hitsinjovana ny sarambabem-bahoaka lafomba vao hafa kosa indray roso amin'ny famolavolana ny filakevitra ara-toekarena ary ara-sosialy ary ara-kolotsaina ny fiaraha-mompirenena sy ny sehatra tsy miankina voarakitra ao anatin'ny lalam-panorenantsika ny fisian'ny rafitra CESC tsy mbola tafapetraka nefa izany hatramin'izao na dia efa antaonany maro no nijoroan'ny fiarahamonim-pirenena teto antoerana ho tanterahina amin'ny volana septambra avy izao ny fivoriana lehibe ny fiarahamonim-pirenena sy ny sehatra tsy miankana iadikevitra momba ny fametrahana ireo filakevitra ireo raha ity fanadidin'ny Clarisse Razairimanana sy Albertin Ramialarivity mitombo isatrany ny fikambanan'ny fiarahamonim-pirenena mijoro eto amintsika amin'izao fotoana izao tsy mbola manana sehatra mazava iasana sy miditra ntsehatra bebe kokoa amin'ny fandraisana andraikitra amin'ny raharaham-pirenena nefa izy ireo hatramin'izao ela moa zany no nisy teto Madagasikara ny société civile fa hatsamin'izay zany a dia tsy dia manana sehatra betsaka iasana izy noho ny tsy fananany institution dia ao anatin'ny lalam-panorena nefa ny constitution ntsika dia misy ilay atao hoe conseil économique et social et culturel zay tokony ho apetsaka anisan'ny objectif ao anatin'ny forum zany ny ijerevana ny fametsahana ny conseil économique et social et culturel io mba ho tahaky ny institution rehetra sénat assemblée nationale ny primature ny présidence dia mba anana izay toerana izay koa ny société civile mba hahafahany miasa fa tsy anaraka na influenceny ny mpanao politika zany ka lasa société civile manao politika no tazana zanzay eo amin'ny sehatry ny fiarahamonim-pirenena tsy tokony atao ambanyzavatra ny fametrahana ity rafitra ity hoy ny filohan'ny fivondronan'ny mpandraraha malagasy nitondra teny nanandrify ny mpandraraha tsy miankina androany
amin'ny izao fivoriana atao ny conférence de presse ataony société civile dia le fametrahana le hoe CES le hoe le kifilakevitra zany ara-toekarena ara-kolotsaina sy ara-sosiala nataontsika hoe CESC izay mipetraka anatin'ny ny lalam-panorena dia hoe tsara zany mametraka amin'izay tsika le CES satria le CES zany ilaina satria CES zany afaka manao manana avis consultatif zany hoe zany raha misy zany projet de texte misy lalàna ivoaka dia mba mangataka koa zany hoe iny amin'ny CES mba mandre anjara koa ahoana fahitan'ny CES zao lalàna ivoaka zao azy dia zavatra angatanay koa amin'io a dia le firafitra ny andraikitra ny satria tsy maintsy hoe misy mpikambana zany ara-toekarena satria ara-toekarena ao koa tsy misimisy ara-sosialy ara-kolotsaina inona daholo ny anjarany tsirairay ary manahoana ny firafitra manahoana ny composition hoe enina amby telopolo ve roanjato tsy fantatra hoe ny composition na nisany mbola tsy fantatra dia zay zany tokony ataontsika aingakaingana amin'izay zavatra zay. Mpandray anjara avy amin'ny fiarahamonin'ny pirenena sy ny sehatra tsy miankina manodidina ny 500 no andrasana mandritra ny fivoriam-be ho tanteraina amin'ny 2020 sy 2030 septambra ho avy izao eny Vontovorona. Fanahemitra ao amin'ny 2020 ny volana aogositra ho avy izao ny fifaninanana idirana ho mpiasan'ny fahajeranana ho agent de constatation, agent d'encadrement, contrôleur ary élève inspecteur. Nanapa-kevitra ny ministeran'ny fitantanam-bola sy ny tetibola ary ny fahajerana malagasy fa foanana ary averina ny fanadinana natao ny zoma fa 25 ny volana jolay farany teo mba hiantohana ny fitovian'ny mpiadana rehetra manoloana ny fiatrehnan'ny fifaninanana no antony nandraisana izany tsy misy fivoahana ny mpiadana ireo enina arivo sy iray alina ihany no manao izany raha ity fanampanazavana ity. Tsy azo antoka zany hoe hoe tena tsy hoe azo antoka zato isan-jato fa tsisy nahita ilazahadina eo amin'ny pejy voalohany tamin'izay fotoanaizay dia ozy zay hoe no zany antony maro samihafa zany dia misy ko moa azafady misy ihany ko a ny olana teo amin'ny hoe tsy fahampiny surveillant ary ny zavatra hoe anankiray tena na talanjona ihany ko moa zany dia teto Antananarivo taria Ankatso zany a rehefa anatitra ny vokatry ny fanadinana ataony ny mpianatra le kopi zany a dia filaharana be nyfanatirana azy a ery amin'ny surveillant ery elori tamin'izay fotoanaizay naharitra ora roa na ora telo a dia ahoana moa no azaontsika antoka fa tsy fampiresaka ny olona ao anatin'izay hoe raha ohatra ka tsy vita n'le laza adina zany to anatin'ny fempotoana vofetra dia mety tsy nakoche an'ly izy satria question choix multiple ary izy a dia teny izy mety namenina izay tsy fenina ka noho zany antony maro samihafa zay zany itsika eto a dia mbola averiko ihany mba tena mikajy ny tena mba hahatonga an'ireny fanana an'ireny a ho tena ara-dalàna mba tsisiny ny resaka tsony mandeha hoe mando vola voatafiditra ho mpiasan'ny ladoana dia nanapa-kevitra ny ministera ny tetibola sy ny fitantanam-bola zany a ny ministera ny asam-panjakana ary teo ihany koa moa zany ny soteny ambiankeo fanampirazana an'izay a mba hisorohana mba hiantohana zany a fitovian'ny mpiadina rehetra manoloana ny fiatrehana ny fananana dia nanapa-kevitra ministera anankiroa zany a fafoanana ary averina amin'ny 2020 aogositra ho avy izao a ny test de pré-sélection. Vaovao manodidina ny fandrarahana eo amin'ny tontolon'ny fizahantany kosa indray miverina ny fanomezan-dalana fanokafana trano fandraisam-bahiny amin'izao fotoana izao. Ampolony maro ny fanomezan-dalana hanokatra trano fandraisam-bahiny vao navoaka ny ministeran'ny fizahantany raha toa ka efa nianto nandritra ny taona vitsivitsy izany fanangonam-baovao ny Clarisse Razairamanana. Efa mandeha ny fanomezan-dalana ho an'ny fanokafana trano fandraisam-bahiny eo anivon'ny ministeran'ny fizahantany amin'izao fotoana izao. Mahatratra 70 mahery ny isan'ny trano fandraisam-bahiny vaovao hisokatra eto amintsika. Tsika aloha mahafantatra zany fa fizahantany zany a dia ahafahantsika manome asa ny tanora, ahafahantsika manome asa ny olona tsy anasa ary vo zao mihitsy ako vo nanao sony andramaraina fisokafan'ny établissement 70 mahery
fantatsika fa eto amintsika indrindra indrindra dia resaka toetsaina izay no tena zava-dehibe, toetsaina ampitantanana, toetsaina entinao hoe inona ny valeur de base anananao a ahafahanao zany velatra amin'ny asa izay saninao. Ka zay message zay na mila passena amin'ilay jeune dia manontany moa zareo hoe inona no afaka antenaintsika amin'ilay tanora hoe mba afaka ataony zany mba ahafahany manohana ny fizahantany. Araka ny voalazan'ny ministry ny fizahantany, anjatony maro ny asa andrandrainy ho azo amin'ny fisokafan'ireo trano fandraisam-bahiny vaovao ireo. Tsirim-panantenana andrandrain'ireo mpianatra eo amin'ny sehatry ny fizahantany ahafahana mivelatra sy miditra eo amin'ny tontolo ny asa ihany koa izany. Ny ankizy angamba ny sasura fa manana ny tetika asany tsirairay daholo, nefa ny alohan'ny havitanan'izay tetika asa izay a dia mila makatra ekefa ny anivan'ireny ONG na agence ireny opérateur touristique, dia izay vao afaka manana manangana ny projet any manokana. Fa raha ny aminany manokana aloha dia manana projet za hoetiko ao anatin'izay hoe section tourisme izay. Dia amoaka mpianatra manodidina ny 300 ny fitoeram-piofanana momba ny fizahantany sy ny fandraisam-bahiny iray eo ambany fiahian'ny ministeran'ny fizahantany amin'ny alakamisy ho avy izao. Isan'ireo tanora afaka hiasa eo anivon'ny hôtel 5 étoiles ireo mpianatra vao azo maripahaizana ireo hoy ny ministra. Dia iny vaovao ny fizahantany iny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no entsika isintona vetivety atao anatin'ireto dokam-barotra manaraka ireto rehefa avy eo indray ary. Ndao hiaraka nalaza e miaraka amin'ny kompany Bizarre amin'ny Backup Live. Za malagasy. Dreamin vous présente Backup Live. Backup Live. Au stade à l'Arby le vendredi 5 août après bac à partir de 20h. Backup Live. Backup Live. Une vingtaine d'artistes performeurs. Jess Flavi One, Meiza, Malm Marture, THT, Kingstabab, Alson, Melanie Walker, Agradian Skies, Tan Faya, Mija, JB Wild, Karnaz, Julian Boops, Spidey, Dahop, Tekma, Tsuta, North and Center, Cougar, Danse Encore. Backup Live. Backup Live. Le stade d'Alarbi va devenir le plus grand dance floor de Madagascar. Avec les plus grands DJ de Madagascar. Guti, Nati, Johan Loïc, Scotty Raz, CMC. Retenez bien la date le vendredi 5 août à partir de 20h. Un rendez-vous exceptionnel. Backup Live by Dreamin au stade à l'Arby. Des DJs en live pour toute une nuit. Les vacances commencent avec Backup Live. Vivez l'ambiance du bord avec des criades, des brochettes, des fruits de mer et d'autres amuse-bouches. Avec une ambiance survoltée, n'oubliez pas de vous désaltérer dans nos bars sur place. Des bracelets lumineux seront distribués à l'entrée. Nous vous attendons pour passer une soirée de folie jusqu'aux premières lueurs du jour. Prix d'entrée, 6000 dollars. Info Live. 034 11 085 03. Les billets sont déjà disponibles au siège de Dreamin à Courjam. Mbola manaraka trany ny fampalalam-baovao eto amin'ny ABC ianao amin'izao fotoana izao. Vaovao mikasika ny asa fampiroorana indray no nozantsika izany. Nanome 8 ora ny ambassadeur turc miasa eto amintsika ny sekoly la lumière internationale hanomezana porofo fa manofana europeana antrampiroorony sekolin'izy ireo.
Jatsi ivna de nisy ny filazanana taona io masovo io fa vatsy ny pampiororo avy any ivelan'ny vola ny collège la lumière manlonjany nanameloka tanteraka ny fiampangana izy ireo androany ary nilaza fa tsy mbola misy pampiororo tafiditra eto Madagasikara dia ny fanadidinana taona Edena Elias mpiona Andrianjalala. Manameloka tanteraka ny fiampanganana tao azy ireo ny collège la lumière internationale. Ity sekoly ity izay nambara ny masovo toriky tamin'ny mpanao gazety fa misy fandraisana amin'ny olona izay voasokajy ho mpampiroro any amin'ny fireneny. Refusons les accusations qui nous ont été faites. Nous sommes présents à Madagascar depuis 2002 et donc depuis 2002 nous partageons des valeurs universelles de respect de l'autre, de tolérance. Nous essayons de faire en sorte que nous partageons ces valeurs-là vers les personnes qui travaillent avec nous et avec nos étudiants. Les accusations qui ont été faites précédemment par l'ambassadeur turc sont des accusations qui n'ont aucun fondement et elles ont pour conséquence de faire un dommage universel, un dommage émotionnel. Les terroristes ne peuvent pas être des musulmans et des musulmans ne peuvent pas être des terroristes. Nous andy ametraka fitorinana ity sekoly ity raha toka tsy mamoaka ny profo rehetra manamarina izay nambara ny masovo turk ary manome 8.4 ora any io masovo io ny eo anivon'ny sekoly. Mikasika ireo sekoly hafa izay mahazo famatsiam-bola avy any ivelany kosa, entitra ny tompon'andraikitra rehetra amin'ny fanaraha-maso azy ireny mba hisoroana ny mety hatafidiran'ny asa fampiroroana eto amintsika. Sara be dia be ny sekoly silamo izay eto Madagasikara, izany amin'ny Madagasikara dia mba zatsy miteny tarany ihany a, be dia be ireo ataontsika hoe sekoly musulmana zany silamo a izay misy mpamatsy vondrohitra ny sekoly rehetra io. Ohatrany hoe ny mopera misy mifamatsiam-bola. Misy koa zany sekoly na silamo a izay misy mamatsy vola mba hampandrosoana an'ilay sekoly. Zany moa zavatra tsy voalalalàna zany raha resaka sekoly ny ato no resantsika. Avy eo zany a dia ny fanaraha-maso a an'ireny famatsiam-bola ireny a izay a no andraikitry ny fanjakana. Fanaraha-maso a miditry ny zavatra mitranga any amin'ireny sekoly ireny a, na sekolim-ponina inona na sekolim-ponina inona, na ny fanjakana io a, na ny prive indrindrindra ny prive a, izay zany no anjaran'ny fanjakana mba jery so de sanatria mivoana any amin'ny tokony ho izy a lay fanabiazana zay ny fanarahana zay fanabiazana zay andrasana amin'ireny sekoly ireny. So de sanatri n'izany zany a fanovana toetsaina, fanovana toetsaina ny ankizy miatezaina any amin'ireny toerana ireny a no zavatra mitrany. Anjaran'ny fanjakana zany manan'zay. Raha miteny fanjakana moa zany a dia anjaran'ny mpitandro ny filaminana, anjaran'ny tsirairay avokoa no miteny a ny zanaka izay mianatra atsy ange. Dia zao ny zavatra teneniny lasa miova ny toetsainy a ohatran'izay zany nandraikitry ny tsirairay, miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana, miady amin'ny fampiroroana na eto Madagasikara na ny ivelany a dia andraikitry ny tsirairay avy. Mitranoreo miresaka fotsiny zay raha resantsika fotsiny zao le ka amin'ny anakiray tany Frantsa farany teo iny zao a le misy ely anakiroa maty moa izy vola voatifitra rehefa mivoaka avy tao amin'le avy namonon'le mopera iny a iny ke zany zao a efa fantatra efa naraha-maso e. Efa naraha-maso ary misy niteny ary amin'ny fianakaviana dia avy eo amin'ny fianakaviana misy niteny hoe le zanakay ange efa ela le zanakay ange ohatran'izao dia efa nisamborina le olona dia efa nara efa migiara dia efa mivoaka zany hoe izay zany ny adidiny tsirairay avy niteny hoe misy zavatra mampiahainge mahazo ny zanakay a atsemitianina aty, misy zavatra mampiahainge ny zavatra hitanay a atsemity sekoly ity, misy zavatra mampiahainge ny zavatra hitanay a atsemity toeram-pivavahana aty. Zay zany dia adidiny tsirairay avy a fa tsy andrasana fotsiny mpitandro ny filaminana. Araka izany tsy manao ambanin-javatra ny ady amin'ny kolokolo ny ady amin'ny asa fampiroroana eto Madagasikara ny fitondram-panjakana malagasy. Toy n'izay resaka fampiroroana izay nandray fepetra enitra dia enitra ankehitriny ny fanaraha-maso ny vavahady idirana eto Madagasikara toy ny seranam-piaramanidina eny Ivato amin'ny fisavana ireo vahiny miditra sy mivoaka. Efa manana fitaovana ahafantaran'ireo mpampiroro sy ireo olon-dratsy ihany koa ny tompon'andraikitra eny an-toerana raha ny fanadihadian'i Edena Elia sy mampiona Andrianjalala hatrany. Eto amin'ny seranam-piaramanidina Ivato lasa entitra dia entitra ny fanaraha-maso ny fivezivezena ato anatin'ny seranam-piaramanidina. Fepetra raisina manoloana ny fianaky ny asa fampiroroana maneran-tany izany ary tafiditra ao anatin'ny fiarovana ny ain'ny olona sy fiarovana ny sary Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pireneny. Maro ny fepetra ny raisina. Misy vao miditra eo io olona dia hitanareo angambany ao fa misy appareil ampiasaina iny dia raha vao miditra eo ilay ordinateur dia ny sarin'ilay olona mivoaka eo dia fantatra hoe ity ilay olona tadiavina matsisy fantatra zaka
misy afaka hijerevana ny teratany rehetrarehetra mihitsy na malagasy na sinosy na karana na rehetrarehetra azo jerena aminio aby tsy voatery tonga de sura 100% hoe terroriste ty olona ty de hoe hosamborona fa mampiayay ohatra na mety misy zavatra nataony tany ohatra mety ahihina misy ifandraisany amin'ny réseau terrorisme zavatra ohatrohatra zany any ele izy fa tsy hoe ty olona ty de terroriste de tonga de tsy de zay loatra fa arakaraka n'le enquetin'reo avy any zany na enquetintsika eto de ny évolution n'ino no afantarana hoe ty olona ty de tadiavina tsy maintsy apetraka ihany koa ny rindran-damina anamorana ny fiarovana ny filaminana ety amin'ny serana mpiaramanidina mesure raisina miaraka izy io zany hoe averiko indray mandeha ny adema ny ACM ny polisy pirenena ny gendarmerie ary ny reo amin'ny sécurité civile amin'ny samada zany sy ny douane nan'le mpandeha sy ny mpitsena satria iaraha mahalala zany raha anao zao manatitra olona miala avy any an-trano anareo de tonga jusqu'à ty vato ny faniriny rehetrarehetra hiditra ty anatitra an'le fianakaviana rehefa mahazo miditra tyny io ny zavatra tsy maintsy isy eo angataka koa izy hiditra ry amsaly dambarika eo moa rehefa tafiditra ry amin'ny saly dambarika eo moa io olo angataka indray io angataka andeha ry amin'ny piste re de ho tonga jusqu'à ry ampotitriny avy eo zay zany ny tena fanirintsika nefa tsika tsy afaka anaraka an'izay fa misy ny laminasa tsy maintsy atao de io zany izy de tsy maintsy olo zany no arahantsika rehetrarehetra tsy ny eto andrenivohitra ihany isany ametrahana fanaraha-maso entitra ihany koa ireo serana mpiaramanidina mampitoy mivantana Antananarivo sy ny ivelan'ny faritra tahaka ny Tomasina sy ny any Sainte Marie ary ny Anosy be Elville. Lafim-bavao mikasika ny fampandrosoana mitoy ny fizarana sy fanoratana ny tanin'ireo mpanjanaka vahiny ho an'ny Malagasy. Manodidina ny roa tapitrisa hektara ny tanina ilain'ny vahinina andritry ny fanjanahantany ka tsy voazaratra amin'izao tafiditra ao anatin'ny drafitrasan'ny fitondrana eradraonarimampianina ny anamorana ny fananantany sy ny fizaranaireo nogiazan'ny mpanjanaka vahiny tamin'ny fotoanandrony tsy mitombona arak'izany ny filazana fa mivarotra tany ho an'ny vahiny ny fanjakana raha ny fanadiadiany Ravitra Zafimahiny. Antananarivo no mitodidy any amin'ny sampandraran'ny fananantany ankehitriny any amin'iny faritra Antsinanana miezaka ny manaraka ny dingana rehetra ilaina anoratan'ireo tanylovana no hajariana amin'ny anarany nampavitrika ireo olom-pirenena ireo ny fanapaha-kevitry ny filoham-pirenena hantarana hatramin'ny faran'ny taona ny tsy fandoavam-bola momba ny famondrana tanylova eo ihany koa ny hamerenana ho an'ny fanjakana ny tanin'ny kolon mba hahafahana mizara izany ho an'ny vahoaka malagasy fanamorana ny fahazoan'ny vahoaka malagasy tany ho lara-pahamehana fa tsy ny fivarotana tany amin'ny vahiny izay voararany lalàna hoy ny minitra misana ny fanajariana ny tany. Tsara ho tenenina amintsika rehetra tsy possible amin'ny lalàna antsika ary tsy ho izay zao ny hamaritra amin'ny vahiny na hamaritra fotsiny ampanam-bola misy projet apetraka amin'ireny misy gasy ohatra manana projet anao ohatra anao usine zao tsika eto amin'ny toerana itsy de amboarina le usine raha tsy vita anatin'ny mifepotoana zao io a miverina ny fanjakana le tany. Tsy nisy ny fitondram-panjakana ny ezaka nanamora ny fahazoan' olom-pirenena tany tahaka ity repoblika faefatra ity araka ny fanazavan'ny teknisianina nanomevana ny fizarana kapiraraka sy ny fibodoana tanin'olona ary ny fanomezana ny tandy ho ampiasain'ny orinasa vahiny ireo fitondrana ny fandimby indrindra ny fitondrana tetezamita teto Madagasikara efa taony zao no tsy nisy fivoriana ny aran'ireo ben'ny tanàna sy tompony andraikitra misana amin'ireo hifotony fananantany saika miady irery izy ireo any amin'ny faritra amin'izany. Noho ny fiofanana ny taony farany herinandro teo nandritra ny fankalazana ny herinandro ny fananantany mora kokoa ny mikarakara to tantaratasy mizara titra ao anatin'ny fotoana foy dehibe zany ny zavatra tsy fantatra taloha fantatra amin'izao fotoana zao betsaka zany a ny sakatsakana nisy taloha iverina fa ivahany zany misy matetetika ny toy izao fa dia ovavany ny olana goavana be amin'ny fananantany etomasy tato anatin'ny roa taona sy tapany karatany Anarivo no efa nivoaka manerana ny nosy ho an'ny miandry vazo manokana titra sivy amin'ny valopolo sy efajato no nivoaka folo kosa ho an'ny faritra Itasy anisan'ny fampanantenana ny anomezana tany mirefy dimy arivo sy iray ala sy iray hetsy hektara ho an'ny vahoaka ahafahana mamoaka titra araiky amin'ny valopolo isa any amin'ny faritra Atsimo amin'izao fotoana izao tsy mbola vitadinika ny anivon'ny antenimiera-pirenena ny lalàna mifehy ny fananantany.
Lafy mavao afakosa indray taorin'ny fisavana nataon'ny komina renivohitra Tananarivo an'ireo fiarakaretsaka sy ny fiara fitateram-bahoaka ho tohizana izy ireo amin'ny fitsiriana ny tsena fisakafoana na ny garikoty izany amin'ity volana septambra ity. Tsy maintsy ataony fanaraha-maso ny tomponandraikitra mba ho fiarovana ny mpanjifa izay sakafo amin'izy ireny ary ihany koa mba hisiny ny fahadiovana amin'ny tanàna. Misy ny code municipal d'hygiène izay tsy maintsy ampiariny amin'ireo tsena ireo mba hitovy sy anara-penitra izy ireo raha ny fanadidiana ny notanterin'ny Francia Rakotomanga sy Gina Rajaonarisoa. Indroa isan-taona no hanatanterahan'ny kaomina ny fitsiriana amin'ireo tsena fisakafoanana ny gargote. Miisa efatra alina amin'izao izy ireo eto Antananarivo. Tafiditra ao anatin'izay ireo bofo rapide ary tsy afaka mampiasa ny arina fandrehitra ao anatin'ny fiara izy ireo. Tsy mbola mahafantatra mazava ny isan'ireo tsy manara-dalàna. Ny ampovoan-tanàna no anaovana ny fisavana voalohany toy ny eo Analakely ary mihitatra eny amin'ny boriboritany Isantsokajiny. Misy ny mpivarotra manara-dalàna. Mandoa hetra izay a, mila isan-taona eo mahery kely. Mandoa amin'ny fiscal izay a, dia mandoa any amin'ny fifondronana ihany koa. Tokony miezaka koa izany fanjakana mijera ny informel ny asa rehetrarehetra. Tsy ampy ireo ny tompon'andraikitra fa ny fehezan-dalàna 70 amin'ny code municipal d'hygiène no tsy maintsy ampiarina mba hisian'ny fenitra. Tafiditra ao anatin'izay ny tokony hananan'ny mpivarotra ny taratasy fahazoan-dalàna ivarotana, ny taratasy sertifika medikal. Mandritra izay fitsiriana izay, fenitra 5 no tsy maintsy takian'ny kaomina amin'ireo mpivarotra anymazaka. Voalohany izany a, dia mikasika ny fahasalaman'ilay mpivarotra mihitsy aloha. Dia ny faharoa, mikasika ny fahadiovan'ilay toerana fivarotana sy ny manodidina azy. Ary fahatelo mbola hoe mikasika Ho an'ireo voatsirika ka tsy manaraka ny fenitra takiana, misy ny fepetra tsy maintsy ampiarin'ny kaomina. Ny fampitandremana no omen'izy ireo voalohany an'ireo mpivarotra. Aorian'izay, misy ny fitsiriana faharoa amin'ny fivoaran-tsena. Raha toa ka tsy misy izany, mitarika hatrany amin'ny fisintomana sy fanakatonan'ny tsena. Mariana 20 ny isan'ny mpitsirika amin'izany. Araka izany, tsy ampisy izy ireo. Ny fahatsapa-tena ny tsirairay no miantoka ny fahombiazana. Eo amin'ny lafim-baovao sosialy, tsy mitsahatra ny halatra andrin-jiro eny amin'ny lalana mpitatafika sy rodidigny. Toy ny hoe jerijerena fotsiny ny fahavoazana rehefa mahita ny fitombon'ny andrin-jiro mandeha amin'ny masoandro misy mangalatra. Efa maro ireo fepetra raisin'ny kaomina, miara-miasa ihany koa ny kaomina sy ny fokontany ary ny mpitandro filaminana amin'ny fiambenana izany raha ny fanadidinana ataon'ny Emara Jean-Jacques. Efa 100 no mahery ireo andrin-jiro tsy mandeha intsony. Araka izao hita amin'ny sary izao, ripaka tsy misy panneau solaire sy batery intsony noho ny afitsika ireo mpangalatra. Efa namafisina ireo andrin-jiro sasany tavela amin'ny alalan'ny fanaovana soudure. Vola teo ampelatananaizy ireo ihany no nampiasaina tamin'izany. Nametraka fepetra manokana ihany koa amin'ny resaka fandriam-pahalemana. Kasika ny andrin-jiro izany a, mandeha amin'ny herin'ny masoandro a, ety amin'ny kaomina Pitatafika. Ny efa niraisina aloha dia ny hoe ireo atao hoe tsy nangalarina dia nanapa-kevitra ny kaomina Pitatafika aty amin'ny faritra misy anay izany a dia no sodena ny 4 boulon de fixation zany a dia ny sodena i tamin'ny alalan'ny atao hoe volan'ny kaomina Pitatafika dia taorinan'ireny halatra ireny. Akoatra izay, efa nisy ireo olona tratra tamin'ity resaka halatra andrin-jiro ity teto amin'ny kaomina tamin'ny herinandro lasa teo. Telo lahy ireo olona tsy tratra tamin'izany amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa fokontany sy ny mpitandro filaminana tetỳ an-toerana. Afaka mahodiodio taorian'ny fitsarana nefa izy ireo. Tokony tamin'ny 20 ora sasany alina teo, telo lahy malagasy. Dia tratra ny anankiroa nindiana atreny tanimbary. Dia tratra ny andro masom-pokon'olona rehefa mifanenjika teny ny roa ny anankiray tafatsoka.
dia mandera raha pitsarana dia afaka madiodio. Dia atao hoe na kivikivy amin'ny ankapobeany na ny andro masopokon'olona na ny be ny tanàna ihany koa zany zay trango zay. Ny azo antoka dia ny hoe tsy indray alina no nandripahan'ireo olon-dratsy an'ireo mpanao ireo. Nanana fotoana ny valamparana izy ireo, mampahazovahana ny tsy fandriam-pahalemana eny amin'ny lalana ny tsy fisian'ireo andrinjiro ireo. Tokony andray fepetra farak'izay entitra ireo tomponandraikitra mba hiarovana azy ireny. Mba atao hoe fivoarana ho an'ny faritra manodidina ety ilay izy nefa dia ilay olona mamotika fotsiny. Dia amiko izany zay tratra tokony mena famaizana tena enjakenjana mihitsy ny angamba. Ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny hoe mba hanatsarana ny tanàna nefa jereo ny vokany a. Eo amin'ilay faritra tena matetika misy lozam-pifamovozana izay matetika amin'ny takariva sy ny voamaraina be foana no trangany loza nefa dia jereo fa eo amin'ny hitsiny mihitsy no tapoky ny olona satria kizikizo mitorinan ilay izy. Tsy aivina fa efa ela no nisian'ity alatra andrinjiro ity teto amin'ny kommunina Pitatafika. Mbola tsy nisy hatramin'izao ireo olona tratra ka nahiditra ponja mikasika izany. Tsy nahitam-bokany ny fiambenana natao hatreto. Visy sisa ireo mpanao tavela ety. Nisy fotoana ve tafaletika lalina tao anatin'ny toromaso ireo mpiambina? Atrangam-piarahamonina kosa indray nisehoana hitrano goavana tany Fenerivesta ny alin'ny alatsinainy tamin'ny valora alina tanoany. Vokatr' izany olona roa zaza efa taona sy zaza valo volana no namony ainy. Mbola andalam-pitsaboana amin'izao ny renin'ireo zaza ireo. 23 tafo no maikilan'ny afo 15 ireo traboana vokatr' izany. Tsy mipetra-potsiny anefa ny fitondram-panjakana fa tonga namitany adidy mitondra fanampiana ho an'ireo traboana sy manamanjoa ireo. Fanampanazavana. Nisy moa ny zava-doza izay nitranga tany Fenerovantsinana no maly alina, izany hoe ny haitrano. Eto moa ny tenako miara-miorina amin'ny fahoriana izay nahazo tompony izany fahavoazana izany ary mamangy amin'ny fahoriana koa. Ny tenako moa sy olombavam-bahoaka amin'ny Fenerovantsinana dia fianakaviako izany niara-doza izany. Izany dia misaotra ny chef de région ny tenako, ny maire, ny distrika izay efa nidotododo. Nandeha namangy an'ireo olona ireo androany fa ny olona mpiara-miasa aminahy koa izany a efa nanatitra koa izany izay ny azonao atao izay votsirambin'ny tanana androany ity maraina fa ny tena nampalahelo izany nisy zaza roa izany ny maty tany dia ray valo volana ray efatra taona ary ny renin'zareo amin'izao mbola ao amin'ny hôpitaly izay ny raisiko daholo ny adidy amin'ny fanafody izay sy ny frey rehetra mikasikasika ny izay hijanonana ao amin'ny hôpitaly izany. Raha zavatra ny seho omaly ireny izany raha atao ny fiara tsy mataho-dalana io navita na vonjy ihany satria ny tsara fantatrantsika fa Fenerivantsinana izany isika tokantrano manana ny renantsoina hoe vovo na hoe daba na hoe lavadrano. Reny fotsiny izany andatsahana an'ilay pompe à eau dia afaka mamony vohina. Dia mba miantsoavany tompony andraikitra rehetra fa mifandrify amin'izany ny tenako mba hamerenana izany fiara tsy mataho-dalana izany aloha mandra-pahatonga n'ilay fiara famonoana afo izay fa samby miezaka ny azahoana an'izany ny mpitondra fanjakana na izay solombavam-bahoaka. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray any Frantsa, androany no nalevina ny praitra Jacamel izay nodimandry vokatry ny asa fampiroroana ny herinandro teo. Ny fiangonana tao roa aina ny netina nanaovam-beloma azy farany nanatrika izany ary nanome voninahitra ny sorona masina minisitry ny atitany frantsay Bernard Cazeneuve sy ireo olom-panjakana maro. Olona mahery ny 2 arivo ihany koa no tonga nandritra izany fanaovam-beloma farany izany. Fanadidiana eo amin'ny sarin'ny France 24. Mafy ny fiarovana ny fanaovam-beloma farany ny pretra Jacamel izay namony ainy tamin'ny herin'ny androany vokatry ny asa fampiroroana nataon'ny olon'ny fanjakana islamika Rola. Raha toa ka olona 2 arivo no nandraisana tamin'ny 2 ora fotoana tokony hanombohan'ny sorona masina ny tombony olona tonga teto amin'ny katedralin'ny Rouen. Sakana ho an'ny olona ny herika ny fafy fa dia nisy ny écran géant afaka nanarana ny sorona masina mivantana. Tsy mifidy ny olona anatrika izany na mpino katolika na tsia na mpivavaka tao amin'ny Saint-Étienne du Rouvray na tsia fanomezam-boninahitra sy fiaraha-miombona izay no antony naharisika ireo mpino raha ny fanazavana netin'izy ireo. Hita teto ireo avy amin'ny finoana musulmana, tao ihany koa ireo tsipiditra am-piangonana, tao ihany koa ireo olontsotra. Teorian'ny fanompom-pivavahana dia tany amin'ny fahasam-pianakaviana no nanaterana azy. Natao tao anatin'ny sehatry ny mpianakavy izany ary tsy nisy fakatsary na mpanao gazety afaka nanatrika ankoatra ireo fianakavian'ity pretra ity ihany.
eo amin'izay maresaka resam-pirenena zay hatrany any États-Unis raha ny fanandehadinana tao tany antoerana dia avonina ifidy any Hillary Clinton ny 250 ny vahoaka amerikanina raha toka ny 370 ihany no vonina hitondra avy ny anaran'ny Donald Trump. Ankilan'izay mila mivonina miady amin'ny fanjakana islamika ihany koa ny filoha izay olany any toerana. Isan'ny asa miandry ny famogorana ity fanjakana islamika ity tahaka ny any Moyen-Orient sy any Maghreb. O Mali, ny tanànan'ny kolonely Kadhafi no nezahan'ny tafika iombonan'ny tandrefana mba esorina ampelatanan'ny mpampiororo. France 24 hatrany. Tato anatin'ny herintaona izay isan'ny tompo famaharan'ny fanjakana islamista ity eto Sirte ity toerana nahaterahan'ny kolonely Kadhafi. Ankoatra ny raka Mosul dia efa ela no nezahan'ny tafika libiana nandresenan'ireo tafiky ny fanjakana islamika teto Sirte saingy tsy naomby izany. Miditra mitsehatra manafika sy manampy ny firenena libiana indray ny vondrokerin'ny tandrefana tarihan'ny Etazonia. Hatramin'ny omaly ny fanesiny daroka baomba nataon'ny tafika nabakabaka amerikanina. Raha nambaran'ny mpitondra teniny Pentagon dia baika avy amin'ny filoha Barack Obama no nahafanana tanteraka izany taorian'ny fangatahan'ny mpitandron'ny filaminana sy ny governemanta libiana. Namafisiny ihany koa fanfandraika amin'ny tanjona ny amongorana fanjakana islamika ny fanampotehana natao. Tato anatin'ny volana maromaro no efa niara-dalana tamin'ny tafika libiana ny amerikanina saingy nanomboka omaly vao tena nisesy ny fanafenana nataon'izy ireo. Ankilan'izay hitondra fanazavana ny Prime Ministra libiana. Tsy paritaka amin'ny toerana hafa ny daroka baomba tao ny Etazonia raha ny nambarany fa hitsahatra ao amin'ny tanànan'ny Sirte ihany. Raha tsy ivony taoriany nanesoran'ny amerikanina ny Kadhafi lasa narefo Libia ary isan'ny firenena nanjakan'ny fanjakana islamista voalohany tato anatin'ny telo taona farany. Eo amin'ny resaka politika iraisam-pirenena tsy afaka ny anaiky izany fanjakana amerikanina. Tsy mbola hifarana amin'ity volana vitsivitsy arak'izany ny ady ataon'ny amerikanina any toerana. Tsy tanteraka ihany koa fa mpanantenan'ny filoha Barack Obama ny anara tanteraka ny tafika amerikanina any amin'ireo firenena misy azy ireo ankehitriny no ity raharaha ity. Dia iny maresaka avy any États-Unis ihany koa tompo lasa tompoko vavy no mankatona ny fampahalalam-bavao amin'ity alina ity ankasitrahana fenanao manaraka izany hatramin'ny farany. Ny sampana fampahalalam-baovaon'ny ABC manome fotoananao raha pitso amin'ny ora toy izao indray. Mirary arina mahafinaritra veloma tompoko. Madagascar Airways vous a présenté ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage.